Ahoana indray no ataontsika raha hiantra rapidité tsika amin'ity vidéo ity? Araho ange e, iray minitra ihany omeko anao. He, course be. Inona ny atao mba hahatonga anao ho rapide? Exercice mila averina isan'andro ity omeko anao ity. Eto amin'ny septième case, quatrième corde. Raha quatre cordes ny gitara basse-nao dia eo. La eo. Manao gamme diatonique tsika. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, un. Un, deux, trois, quatre, cinq. Dia sokajintsika tsitelotelo le naoty. Ohatra hoe telo voalohany, un, deux, trois, dia manisa tsika. Eo amin'ny deux indray tsika manisa telo. Deux, trois, quatre, deux, trois, quatre, dia tohizana. Trois, quatre, cinq. Dia iny ataontsika haingana be a. Ato a mila misesy tsara. Za zao izy nataoko efatra. Raha ohatra ka miverina dia atao ohatr'izao. Betsaka ny hira misy an'io teknika io an, sady anokafana ny sofintsika ilay izy an no amolahana ny tanantsika. Raha mila ny vidéo tohiny ianao an dia rapitso amin'ny 8 ora alina ny fotoanantsika. Manaova s'abonner raha te hahita an'izay vidéo izay ianao an. Ho antsika liana amin'ny fianarana dia manaova inscription ao amin'ny WhatsApp amin'io numéro napetraka io. Misaotra tompoko.